fahasoavana BDP fitahina mihoatra no ako hoanao manokana amin'ity fotoana mahafinaritra izay ahafahantsika miaraka mianatra ny tenin'Andriamanitra sady mamakytsika no mianatra no mandalina no mandray zavatra avy amin'Andriamanitra. Pasteur Alvarez miarabanao pasteur Tovina Rivotra Marona. Miaraban'ny pasteur Andrianiana Alvarez Nirina tsika piaino mahafinaritra be atao anatin'ny tokantrano efa misy amintsika moa dia zatra mandreny fandarana. Misy amintsika ihany koa nefa sambany vao mandreny ity fandarana ity. Misy moa ianao namana akaiky mihitsy zay efa mpiaradia amin'ity fandarana ity ary misy amintsika ihany koa nefa ny tena tsy tia an'ity fandarana ity mihitsy fa dia fanakianana foana no hitanao tao anatin'izay fandarana zay kanefa androany ianao dia mba sambasamba ohatrany hoe mba tia anaraka andrizy hatramin'ny farany dia miarabantsika tompoko atao anatin'ny tokantrano. Tsy adonoina zany tsika tia amin'ny faritany sy tia ampitan-dranomasina rehetra tia zay manaraka amin'ny internet amin'ny www.mititv.tv zay no anaranon'ny fandarana ary dia irosotsika pasteur Alvarez nomeri toko 710 tapany faharoa araka ny resaka ny fanaovana teto tamin'ny lesitsika farany ndawary toko 710 andiny fahinamborapolo no nomeri no vakitsika sy ojerevantsika indray androany fa milohan'izay dia ta hivavaka ho anao manokana ary hoetsika mavaka ihany koa ty fotoana androany ty ianao manokana zay mety mila valimavaka ianao amin'izao fotoana zao anatin'ny aretina mety matory ambony fandrina eo anao amin'izao fotoana zao manasanao mihitsy mitsangana mihitsy amin'ny toerana misy anao eo dia manatona manakaikikaiky kokoa ny télévision anao amin'izao fotoana zao ianao zay mipetrapetraka ambony seza dia manasanao ihany koa manatona akaikikaiky kokoa ny télé hivavaka ho anao fa isy herin'Andriamanitra hipita amin'ny alalan'izao télévision zao ary ho tongany aminao zany herin'Andriamanitra zany dia hitsangana ianao ho sitrany ianao andray valimbavaka ianao dao hivavaka tsika amin'izao fotoana zao raha eo misotranao ny amin'ny fahasoavanao afana indray mianatra ny tenin'Andriamanitra ary mivavaka manokana mandretolona zay manapa-kevitra sady niala teo ambony fandrina izy Jesosy nanao dingana nanatona nroso tety amin'ny télé tety misy mipetraka ambony seza dia nanatona mihitsy ary misy ary mandoalika mihitsy mivavaka amin'izao fotoana zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo miala amin'retolo reto ny asana devoly miala ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy miala ireo zavatra manahirana mampivadika to amin'ny anaran'i Jesosy miala ny sakatsakana rehetra amin'ny valimbavaka amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy matanja sitrana mazao fahasalamana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo tahioko manokana tompo ity rahalasy anabavy zay mienina andry valimbavaka ho tonga aminy ane mite fikasana zay nambaranao manao hoe Andriamanitra dia mamaly soa zay rehetra mazoto mitady azy andray valo soa valipity fitahina reto rahalasy anabavy reto iaratra ny nomeri zay Jesosy toko 410 tapany faharoa manomboka ny 540 mangataka ny fitarian'ny fanahy masina fahazavan-tsaina aoka tompo andray fahasoavana sy fitahim-panazy ao anatin'izao fianarana zao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Eny ary tompoko ndawary lasitsika ary nomeri toko 410 andininy fahinamborapolo amin'ny anaran'i Jesosy zao mivaky ny teny ary Jehovah ny teny tamin'ny Mosesy sy Arona ka nanao hoe mandra-pahoviana no mbola andreferako amin'izao fiangonana ratsy mimonomonina amiko zao efa reko ny fimonomonomany zanak'Israely zay monomonomany amiko ka lazao aminy hoe raha velona koa aho o Jehovah dia arak'izay nolazainareo teo anatrehako no ataoko aminareo ety amin'ity efitra ity no hiapatrapatraparan'ny fatinareo ary anareo rehetra zay voalamina araky ny nanisananareo dia ny hatramin'ny 20 taona no miakatra zay efa nimonomonina tamiko dia tsy ho tonga mihitsy any amin'ny tany zay nananganako tanana amponenana anareo afa-tsy Kaleba zanak'i Jefone sy Josua zanak'Nona fa ny zanakareo madinika kosa zay nolazainareo fa ho babo dia izy no entiko miditra ary izy no alala ny tany zay nolavinareo fa ny aminareo dia hiapatrapatra amin'ity efitra ity ny fatinareo ary ny zanakareo irenireny tony mpiandro rety amin'ny efitra 70 taona ka hiara ny valiny fijangajanganareo mandra-pahafatinareo rehetra aty any efitra araka nisan'ny andro 70 zay nisafonareo ny tany ka ny andro reo soloana taonaray no hitondranareo ny elokareo 70 taona ka dia ho fantatrareo ny fahafoizako anareo izao Jehovah efa nilaza fa ataoko tokoa zany amin'izao fiangonana ratsy rehetra zao zay miangona iodinamiko ety amin'ity efitra ity no ahalandritra azy ary ety no afatesana ary ny lehilahy izay nirahan'i Mosesy isafony tany dia izay niverina ka nampimonomonina fiangonana rehetra tamin'ny Mosesy satria nanao laza ratsy ny tany izy dia maty ny arety mandringana teo anatrehan'i Jehovah reny lehilahy nilaza ratsy ny tany reny fa Josua zanak'Nona sy Kaleba zanak'i Jefone kosa zay isan'ny lehilahy nandeha nisafony tany dia velona ihany
de ny olona zay mosesy tamin'ny zanak'israely rehetra zany teny zany ka dia nanjo rehetra teriny olona dia ny fomaraina koa izy ary niakatra tany atapony tendrombohitra ka nanao hoe nyreto izay hiakatra ho any amin'ny tany zay nolazainy Jehova fa efa nanota izay de hoy Mosesy nahoana no mandika ny didiny Jehova ianareo fa tsy ambininy zany aza miakatra fa tsy momba anareo Jehova fa ndrao resy eo anolohan'ny fahavalonareo ianareo fa ny Amalekita sy ny Kananita dia eo anolohanareo ka ho lavitsabatra ianareo satria niala tamin'ny fanarahana ny Jehova ianareo dia tsy omba anareo izy kanjo sasa foana izy ka niakatra tao atapony tendrombohitra ihany nefa Mosesy sy ny fiaran'ny fanekeny Jehova tsy niala teo toby dia nidina ny Amalekita sy ny Kananita izay nonona tamin'izany tendrombohitra zany ka namely azy ary nanorotoro azy hatrany Orma. Pasteur ya isaorantsika ny vaky teny pasteur raha toka fitinyko kely moa zany le resaka tamin'ny omaly dia mazava ho azy fa ny fandavan'ireo zanak'Israely tsy hiditra ho any amin'ny tany Kanana. No resantsika teto hoe nisy zavatra anakoroa niseho teo rehefa avy nisafin'ny tany ireo 12 mirahalahy dia ny fijoroana vavolombelona nitovizan'ireo dia samy nahita zareo fa tsara ny tany mamokatra tsara ny tany toy ny voaloboka nentina iaviany tena mavesatra dia mavesatra tsara ny sakafo any paradisa kely izay no tsorona lay resaka mbola nitovy foana aloha hatreo zany ny fijoroana vavolombelona mahafinaritra itoeran'io tena raha antsika no mipetraka dia tena tsy manan-java-mahory ohatraohatran'izany le fijoroana vavolombelona fa rehefa nanomboka nijery an'le fahavalo amin'izay dia nizara roa ny fomba fijery ny folo dia nanana n'ilay fomba fijery manao hoe tsy mahazo miakatra tsika fa kely loatra tsika eo anatrehan'ireo fahavalo ireo amin'ny fijeriny masony nofo pasteur Alvarez dia tsy diso zay satria tseretonao hoe efa nresantsika teto ihany koa ny hoe raha ny any amin'ireny documentaire reny zany sy ny mba fikarohana tao an'ireo manam-pahaizana dia mahatratratra any amin'ny 930 metatra ny hoany ny alavan'ireo Anakita sy ny Nefilima ireo zany hoe ngeza de ngeza de ngeza de ngeza zany reo pasteur ary ny lohany fotsiny aza dia mitovy amin'ireny hitanao reny le ery amin'ny bypass ery misy an'le siny be fotsifotsy be io le bidon be fotsy be io anaky telo amin'ireny ny lohany ny lohan'le antaranaky ny Anakita zany dia 36 mètres zany tsika hoe trano manao moana zao ngeza be zany le izy mahery 6 étage satria ny eo anelanelan'ny étage anankiray mety eo amin'ny 3 mètres 3 mètres tena goavana be tena ngeza be le izy any amin'ny 12 étage zany fahavalo ngeza be mihitsy zany zany hoe tsy ho resinao tokoa ary zay no mahatonga ana miteny ozy hoe tsy diso le fijerin'le folo mirahalahy zany satria ny zavatra hitan'ny maso zany rehefa mijery ny problème ianao dia tao horendrika tokoa ary zay fomba fijery zay ry havana rehefa mijery zavatra anankiray ianao manoloana ny zavatra hitan'ny masonao tokony tsy mikiropaka misy tenin'Andriamanitra zay ao amin'ny boky ny Deutéronome ao manao hoe aza mikorapaka ozy dia tsy tokony hananatao ohatra ianao zany tsy tokony fanahina rehefa miatrika teo zavatra anankiray zay tsy ahitana vahaolana fa mety hitera-doza le izy ny fijery faharoa dia ny fijeriny Joshua sy izy Josua Kaleba iny moa le tenin'ny pasteur Alvarez rehefa nianatra n'le anarana be deaibe tsika hoe azo atao tsara mbola maka an'izany anarana zany mbola litera-daka eny Joshua sy Kaleba zany zao dia anisan'ny anarana azo alaina fa le anaran'le folo lanemitra aza maka anaranandreo fa anaran'ny olona kalosa be reo fa ireto Joshua sy Kaleba reto atao fa ireo zany tena mpandresy reo pasteur dia Joshua sy Kaleba ndray nefa dia zao hitan'ny masony nofony ihany koa io azonao fa nisokatra ny masom-panahany nisokatra ny masony finoana tao anatiny ary zareo reo dia efa nahita zany hoe nanana expérience tamin'ny fiarahana mandeha tamin'Andriamanitra ireo dia olona teo akaikin'ny Mosesy reo nahitan'izany ranomasina mena misokatra reo nahitan'izany atao hoe le finanan-kena be deaibe tao aloha tao reo be deaibe zany nyfahagagana efa hitan'ireo dia dikan'izay zany tsy dia nahampanina azy tsony ny hoe raha ity 36 mètres ty tsisy olany ity manoloana ny ranomasina mena dia fantany tsara zany lay Andriamanitra lay fahandriamanitra ivavahany io moa le efa nampianaritsika ny hoe Davida anie raha niary tamin'ny Goliaty
tsy nahitany abean'ny Goliath izy fa ny abean'Andriamanitra no hitany. Tsy varinany tantaran'ny abean'ny olana izy fa varinany tantaran'ny abean'ny Andriamanitra ivavahana. Ary zay tokony toetra ananantsika izay a. Rehefa mivavaka ianao mandohalika eo anatrehan'ny tompo le vao maraina na ny arivinina taitranao mialina aza varina mitomany mitantarany abean'ny olana hoe zaho Andriamanitra ny zavatra mahazo ahy, zaho tompo ny zavatra mahazo ahy, ty tompo ny zavatra mahazo ahy. Fa mba andramo ane avadika le fitonom-bavaka anao hoe ianao Andriamanitra dia Andriamanitra lehibe, tsisy dikany aminao no mamahany olana io, vitanao io tompo, lehibe noho ny teri-bohitra ianao. Ny baiboly dia milaza fa ny lanitra ny seza fiandriananao, ny tany ny fitoeran-tongotrao, tsy misy refy marefy anao na tsy minavaratra andrefana satsinanana, lehibe loatra ianao Andriamanitra. Tatarao ny fahalebezan'Andriamanitra fa ho hitanao fa manomboka tsy ho hitanao io teri-bohitry ny olana io. Zay toetsaina zay zany no toetsaina nananany Kaleba sy Joshua zany pasteur Alvarez ka nahatonga anazy miteny manao hoe andaotsika hiakatra fa atao hanina ho atsika ireo, tsy misy dikany amintsika raha azy ireo fahavalo kely ireo. Zay le izy zay. Fa ny nampalahelo moa dia ity pasteur, na dia teo ary zay fampahirezana nataon'ny Joshua sy Kaleba izay dia tratrany be no vitsy andro zareo. Ary iny le teninao maly manao hoe le tenin'ilay folo miralahy no tafalentika tao an-tsain'le olona, tafalentika tao an-tsain'le olona, zany hoe ka samy mpitory-teny moa ireo. Dia reto le mpitory-teny reto zany manao aza dia mafana fo be loatra, aza dia mitra lalina loatra fivavahana, mba aza dia mananonanina loatra ry zalahy, fa sady mivavaka mitazomy ihany ny fomban-drazana sy ny fomban-tsampy fa aza dia dia tafalentika tao an-tsainy ireo. Dia rehefa tafalentika tao an-tsainy dia nymonomonina tamin'ny Joshua sy Kaleba ireo. Dia saika ho toroahany vato Joshua sy Kaleba. Dia zay fimonomonana zay nefany netefa tany amin'Andriamanitra. Ka rehefa netefa tany amin'Andriamanitra le izy dia ozy Andriamanitra na ny fona ho azy ireo azy Mosesy, dia ozy Mosesy manao hoe ho aringako ireo lehilahy rehetrarehetra ireo zay namotsy fotsiny anarako, namotsy fotsiny anarako. Marihana fa tsy nymonomonina direkta tany amin'Andriamanitra zareo fa tao amin'ny Joshua sy Kaleba sy tao Mosesy ihany io. Dia izay le fimonomononana izay tsy zakan'Andriamanitra zay pasteur Alvarez. Ino moa ny atao hoe fimonomononana? Ny fimonomononana, ny définition ny atao hoe fimonomononana tsy azonao dia izao: tsy mahay mankasitraka n'Andriamanitra ny amin'izay rehetra efa natao taminao, tsy mahay misaotra n'Andriamanitra. Ozy izy ny mpanjaka Davida amin'ny salamo tena amin'izao hoe misaoran'i Jehovah ary fanahiko azy rehetra atao anatiko, misaorany na ranomasina, misaoran'i Jehovah ary fanahiko izay mamela ny heliko rehetra sy manasitrana rehetra rehetra. Zany hoe fisaorana, fankasitrahana. Dia ny au contraire zay zany dia hoe fimonomononana, tsy mahay mankasitraka hoe be dia be ny zavatra efa nataon'Andriamanitra dia tsy mba tsaroantsika ve? Ny soratra masina dia miteny manao hoe inona no avaliko an'i Jehovah no ny soratra nataony tamiko, tsy mba mahay mamaly soa an'Andriamanitra ve? Zay zany le fimonomononana pasteur, tsy mba mahay miankohaka, mahay manaja an'Andriamanitra, mahay manome voninahitra an'Andriamanitra. Zany rehetrarehetra zany ny famaritana na ny définition ny atao hoe fimonomononana. Ary ny vokatry ny fimonomononana dia ozy Andriamanitra manao hoe ety amin'ity hefitra ity no hiapatraparany fatinareo ireo olona zay namotsy fotsiny anarako ireo hatramin'ny 20 taona no miakatra izay efa nymonomonina tamiko. Zany hoe ireo lehilahy rehetrarehetra efa ampy-taona dia ijinjany zany fahotana dia ny fimonomononana zay nataon'izany pasteur Alvarez. Mazava dia mazava zay famitinana zay nolazaintsika maly teo zay pasteur, ary tsara mihitsy na mitinanao zay satria ilaina fantatra ary ilaina azo tsara mihitsy le zavatra tian'Andriamanitra. Hita amin'ny tapa faharoa amin'ny toko 410 pasteur dia zao ny zavatra nytenenin'Andriamanitra manao hoe vakiko le izy andininy fahavalamboroapolo zalazao aminay raha velona koa Jehovah dia araka izay nolazainareo teo anatrehako no ataoko aminareo. Ety amin'ity efitra ity no hiapatraparany fatinareo, ary anareo rehetra izay voalamina araka nanosananareo dia hatramin'ny 20 taona miakatra izay efa nymonomonina tamiko dia tsy ho tonga mihitsy any amin'ny tany izay nananganako tanana amponenana anareo afa-tsy Kaleba zanaky Jefone sy Joshua zanaky Nona, fa ny zanakareo madinika kosa izay nolazainareo fa ho babo dia izy netiko miditra. Raha ny tena marina pasteur, ny Andriamanitra rehefa nyteny manao hoe hoentiko any amin'ny tany soa, tany Kanana ianao dia azo antoka fa tena ho tonga tokoa ianao zay. Fa reto olo reto araka ny teny pasteur dia nymonomonina ary nampalahelo dia niteniteny foana teo anatrehan'Andriamanitra zareo hoe ary naminany zavatra diso hoe zanakay dia faty aty ny efitra zay aleonay koa maty aty miaraka amin'ny zanakay aty. Dia ozy Andriamanitra hoe
zao ten'Andriamanitra zao tena hevitr'Andriamanitra hoe lalako tsy lalanareo ary fihevitra tsy fihevitrareo fa ny ilaiko aminareo izy ny tompo dia tiako atoky ana fotsiny nareo hoe matokihana dia manaraha fa ninina fahavalo ozy ny ten'Andriamanitra hoe na dia mandeha amin'ny lohasa aliko ny fahafatesana za dia tsy atahotra fa ny tenao sy ny tsorakazonao a no amiko zany hoe rehefa Andriamanitra no miaraka amintsika raha lasana bavy a ninina zavatra mitrangy ao ninina olana mitrangy ao dia aza mieritreritra zavatra ratsy aza mieritreritra hoe fampitehana sy faharavana fa reto zanak'Israely reto nieritreritra hoe ho faty ny zanany ozy Andriamanitra tsy ho faty zany zanakareo fa ianareo no faty satria zay ny zavatra dia davonareo hoe aleonareo maty ato zay andeha anaraka ana dia nitanteran'Andriamanitra zay iteny zay paster rehefa manaraka an'Andriamanitra dia ny monimonina sy ny menimenina moa mitovitovy ihany moa zay zavatra hoe paster gongonina menimenina mametsy ary tsy voatery mivoaka mivava ilay izy fa ny anatin'ny foany hoe ohatra zao fomba fimomoany olona amin'izao fotoana zao hoe raha ohatra zao rehefa le mivavaka dia aleoko tsy mivavaka ihany fa ohatra ny arakaraka ny andro soko a no ohatrany mahatonga ny ady aty amiko ary dia zao koa misy zavatra tena anankiray zay marary an'Andriamanitra hoe ary le olona tsy mivavaka no ohatra milamindamina kokoa ny fiainany no le olona mivavaka any amin'ny bokin'ny Malaky any dia misy zay tenin'Andriamanitra zay hoe mahery mamely ala ohatra amin'ny teninareo izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny ratsy fanahy ohatra ny ambinina ny ratsy fanahy ohatra mety ny ataony fa le mivavaka amin'Andriamanitra ohatra ny tsy mahita fahasoavana mihitsy tena ozy Andriamanitra hoe mamely anazy zany teny zany ozy ny tompo zany karazana fe ohatra zany hoe aleoana izy dia miditra lala ohatra amin'ny fivavahana fa ohatra ny idirana problema rehefa miditra ao tandremo zany fomba fiteny zany fa rehefa manaraka an'Andriamanitra rehefa vonany akatoan'Andriamanitra dia zao mila mino azy metehatra aminy a ary mifikitra tanteraka aminy ary tsy maintsy mandresy tsy maintsy mivoaka ozy ny ten'Andriamanitra hoe be ny fahoriany marina fa Andriamanitra manafaka azy ao anatin'ny fahoriana lavo impity marina fa tafarina any eny mety mandalo ady ianao mety mandalo zavatra manahirana ianao ary ianao meno amin'izao fotoana zao ngamba tena ao anatina ady be mihitsy ianao ao anatina tena hoe zavatra mampivady adona nefa zanak'Andriamanitra ianao tsotra ny ten'Andriamanitra aminao ary mazava ary zao ny teny fikasany manao hoe zay miaraka aminy dia mandresy a tahaka ny nandreseny ihany koa noho zany mifikira mandrakariva amin'Andriamanitra zanak'Israely moa paster teto dia tratrany azo lazaina hoe kapoka mama ihany ary tao anatin'izay kapoka zay dia zao mbola nanavaka ihany koa Andriamanitra tsy mizatavan'olona fa manavaka paster manavaka ny manompo azy sy ny tsy manompo azy tsy mizatavan'olona izy satria zao na izy ianao na izy dia men'Andriamanitra anao a ny masoandro men'Andriamanitra anao ny tombonandro men'Andriamanitra anao ny rivotra men'Andriamanitra anao mbola ho velona amin'izao fotoana zao tsy mizatavan'olona izy fa zay kosa manavaka izy na dia ao anatin'izany rehetrarehetra zany manavaka ny manompo ahy ozy zao ten'Andriamanitra hoe dia ho hitanareo ndray mahasamy hafa ny manompo ahy sy ny tsy manompo ahy teto dia naringa anareo lehilahy rehetra sy ireo olona 20 taona rehetra miakatra sy ireo olona nisafin'ny tany folo lahy zay nanao lazaratsy ny tany matin'ny arety maningana paster fa ijoso azy Kaleba kosany dia narovan'Andriamanitra tao anatin'izay ady zay zany hoe na dia ao anatina problema daholo aza ny olona rehetra rehefa ianao mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra ain'Andriamanitra manavaka anao zao voalazany teny paster na bokin'ny Salamana moa manao hoe na dia misy arivo aza lavo anilanao na misy ray alina lavo amin'ny akavananao a sy amin'ny avianao a dia zao hijery maso fotsiny ianao fa tsy haninina ianao amin'izao andro sarotra zao be dia be fahasahiranana be dia be ny olana mitranga be dia be ny ady ohatrany hoe miasatro zany ny fiainana dia zao zavatra tenen'ny tompo hoe mbola hain'Andriamanitra ny manavaka anao a mbola hain'Andriamanitra mitarika ny fiainanao a mbola hain'Andriamanitra mampandresy anao fa ny ankatan'Andriamanitra aminao dia zao tahaka nataon'ny Kaleba sy Josoa nijoro natoky ary vonandroso hatrany paster eo amin'ny andininy faefatra amby telopolo dia zao ny soratra masina hoe araka ny isan'ny andro efapolo zay nisa fonareo ny tany ka ny andro ray hosoloana taona ray no hitondranareo ny eloko areo efapolo taona ka dia ho fantatrareo ny fahafozako anareo eo amin'ny andininy enapy telopolo hoe ary ny lehilahy zay ny rano Mosesy isafony tany dia izay niverina ka nampimonomonina ny fiangonana rehetra tamin'ny Mosesy satria nanao laza ratsy ny tany izy dia maty ny arety mandringana teo anatrehan'i Jehovah ireny lehilahy ny laza ratsy ny tany ireny fa Josoa zanaky Nona sy Kaleba zanaky Jefona kosa zay isan'ny lehilahy nandeny safony tany dia velona ihany teo dia efa nisy fanavahana tokoa pasteur Alvarez lay folo mirahalahy moa zany araka ny tenin'ny soratra masina zay dia hoe maty teo anatrehan'Andriamanitra tena maty mihitsy zany vokatra zay fahotana mahafaty zay satria tsy vitany hoe ny monomonina fotsiny
fa nampimonomonina ny fiangonana zay tena toetra tena ratsy be a ho an'ny mpiara-mivavaka na hoe manana mpanompon'andriamanitra mpiara-miasa ianao na misy pasteur leader ao anatin'ny fiangonana dia le monomonina mbola eo ihany fa nampimonomonina ny fiangonana nampimonomonina ny fiangonana io moa zany pasteur misy ihany ny fimonomononana nandray ataon'ny olona rehefa le mba miresaka ohatra hoe mba miresa-bola ao anaty fiangonana ny mpanompon'andriamanitra ny vola moa tsy maintsy resana satria ara-baiboly zany ozy izy miboky mpitoroteny manao hoe ny vola no azahoana ny zavatra rehetra ary raha vao tsy miresaka vola ianao anatin'ny fiangonana dia tsy tahian'andriamanitra ara-boly reo olona reo satria ny finoana dia avy amin'ny toroteny ka rehefa zay zavatra torinao matetika en'ny olona no inon'ny olona za zao raha mitory fahamasinana dia masina be daholo ny mpino amiko fa tsy tahian'andriamanitra tsy manam-bola raha mitory momba ny resaka délivrance dia mivoaka foana ny devoly eo am-piangonana satria délivrance foana vao miresaka tsika ohatra tsika zao isaka miresaka dia délivrance dia tsy mahagaga raha misy fanasitranana sy délivrance aby eo fa rehefa toriana koa ny vola dia ny mpanompon'andriamanitra mitory ny resa-bola ka mitombona tsara ara-baiboly ny teny zay toriana mariko tsara ara-baiboly ary tsy noho ny fitiavam-bola na noho ny fitiavan-tena na misy tanjona manokana ho an'ny tenany fa noho ny amin'ny sitrapon'andriamanitra sy noho ny amin'ny tenin'andriamanitra dia za milaza aminao rehefa ian'ny olona matetika izay tory-teny zay dia tahian'andriamanitra ara-boly reo olona ireo tahian'andriamanitra reo ka teto a dia nampimonomonina ny fiangonana lay izy folo mirahalahy dia misy koa karazan'olona ohatra zany rehefa torinao ivola eo dia misy olona monomonina vola foana ny torina tena maninondreo olondreo raha torina aminy amin'ny fiainana mandrakizay ohatra ny hoe tsy mitory fiainana mandrakizay no zany fiveran'ny olona zany misy olona sasany zany na mpiara-mivavaka aminao azy dia mieritretra hoe tsy ho any an-danitra tena ho any mihitsy tena ho any ary zany matonga antsika mampianatra nyity baiboly ray manontolo ity zay mbola tsisy nanao hitarika ny olona ho any an-danitra tsikio ary ho any tsikio tsikio dia olona niova fo tena hoe tao anaty aizina no nafindran'andriamanitra ao amin'ny mazava tao anaty ozona no nitahian'andriamanitra tao anatin'ny fiainam-pahafatesana no velomin'andriamanitra ka mitorytsika ny fiainana mandrakizay pasteur ary dia tena ho any lay mpanakanto anakiray izy amin'ny teny manao izy any tsy mba ho any ry anina ozy zany hoe ho any dolidoly fa misy a manohitra n'izay toriteny zay dia rehefa manohitra izy tsy vitale manohitra fa mampimonomonina ny fiangonana ozy ny tenin'andriamanitra mampimonomonina ny fiangonana resaka teny fikasana sy resaka fitahina mihitsy mantsy ty resaka eto ty le filazana hoe tena misy fahasoavana any misy sakafo be any tena mahasalama misy arena be ao ny voaloboko ao dia tena olona mirahalahy no milanja nisy sapohany anakiray iny ngoza be mihitsy ndao any dia reto folo mirahalahy reto ndray ohatrany hoe miseho masina be nefa tsy masina kory fa le toetsainy mihitsy no mirehefarehefa tamin'ny tany zany hoe toetsain'ny olona tsy miova zany dia ozy andriamanitra manao hoe reo lehilahy reo a hiapatra any anefitra ny fatin'ireo fa nohony tsy finono ny tenenany an'izay ny olona mino tena mialatsiny amin'ity teny anakiray te ohatrany hoe pepony mba tsy ino satria izy ny tsy mino dia ny olona mino miakatra ny finony lasa ohatrany hoe ataon'izay fomba rehetrarehetra tsy inony reto olona reto fa sova nisy Jesosy Kaleba atao dia vokatry le izy pasteur Alvarez a dia ozy andriamanitra manao hoe araka nisan'ny andro 7 zay nisa fono reo ny tany ka ny andro ray hosolona taona ray no hitondran'ny eloko areo 7 taona zay reo tsara raha tsorona amin'ny teny mahitsy io teny io dia tahaka an'izao izy io 7 andro zany ny lalana nandehanan'ireo le mpisafitany reo tsy hay moa izy io na hoe aller retour na hoe 20 andro na kanina 20 andro ny verina aller retour fa 7 andro zay aloha zany voasoratra eo dia raha ny tokony ho izy zany dia vita eo amin'ny raha farafahelany zany ray volana sy 10 andro miainga avy tao amin'ny tany Egypta nakany amin'ny tany Kanana ty zavatra resany eto ty mantsy zao a any ho any amin'ny 2 taona mahery any ty resaka eto ty mbola misy efa manakaitsy mihitsy ary efa manitsaka ny tany Kanana zareo efa eo amin'ny faritry ny tany Kanana zareo efa eo amin'ny faritra mihitsy dia zany hoe tokony ho tapabolana eo zany dia ho tonga any raha ny tokony ho izy zany afaka tapabolana any amin'ny tany Kanana fa ozy andriamanitra ny vokatra io fimonomononanareo io dia lasa 7 taona ilay 7 andro zay isan'ny andro nisafonareo ny tany tena enjana be averikotra mandela izy hoe ny atao hoe fimonomononana dia tsy mahay makasitraka an'andriamanitra zany hoe ny olona mpimonomonona zany pasteur dia manasazy ny tenany
ny pasteur-mpomonmonina dia manasazy ny tenany, ireo komity-piangonana ao anatin'ny fiangonana dia manasazy ny tenany, ireo monomonina lava hoe tsy manam-boly tsika, tsy zao tsika, tena tsy tafavoaka tsika, raha izao no izy tena potika tsika, tena horesitsika, reny mpimonomonina ireny zany a dia tratra ny ty teny famolanina ato ty, ary zay mazava-doza le fimonomononana. Hitanao zay amafisitsika hoe le teninao teo marina be le teninao teo, misaotra anao ihany aloha ny teny andreny reny. Ozy anao hoe misy amintsika zao milaza manao hoe taky zay foana fananina mivavaka ve dia ohatran'izao fiainana, zao hoe le lalina manompo an'Andriamanitra, ary tandremo a reny le miteny manao hoe kivy a fa tsy naposiko zao mihitsy, tena mavesatra aiza ny fiainako tany am'izao tontolo zao, reny le monomonona. Dia rehefa monomonona reny olona reny mbola mahazo sazy manahirana be ato anatin'ny baiboly, mety tsy tonga any am'le Jerosalema vaovao anankiray fa eto ambonin'ny tany dia ny valim-bavaka tokony ho tonga rapitso mety amin'ny herintaona, ny valim-bavaka tokony ho tonga rafakapitso dia soloana roa taona. Izay ny famonoana ara-baiboly. Eo anie ny mahatonga le hoe misy olona ane pasteur ny valim-bavaka tokony ho tonga rapitso, izy androany ny monomonina, androany izy manome tsiny an'Andriamanitra. Efa nalohako foana any am-pafolo-karena fa tsy hitako mihitsy zay marina eo, efa nanao fanatitra inona ny tsy efa nataoko, efa zary efa tena nanome ho an'ireny pasteur reny mihitsy, dia monomonina takataka an'izany. Za efa nividy an'izao, za efa nividy décoration ny fiangonana, efa nanamboatra dabilio a, tena efa inona nataoko fa banky ropotra aty. Dia ny fiarahana miaraka amin'ny tompo ty nefa misy karazana test, karazana épreuve be dia be izy ty, fa tsy hoe misosa fotsiny io. Fa ny zanak'Israely anie raha nivoaka tao amin'ny tany Egypte dia efa niorakoraka alelosia amen, fa tsy ny ranomasina mena fa tratra teo amin'ny ranomasina mena, sokatra indray ny ranomasina mena tena aleloha be ohatran'izao daholo mihitsy. Dia nietrehatra hoe tsisy fahavalo tsony fa nitraka tamiko indray ny amalekita. Za dia milaza aminao hoe ary teto ny anakita mihitsy teto, enina ampo-telopolo metatra mihitsy ny fahavalo teto, ka izy arakaraky ny androsonao dia misy fahavalo foana. Marina fa hoe arakaraky ny androsonao itombonao kanefa arakaraky ny androsonao be dia be koa ny fahavalonao, fa izao fotsiny tadio tsy tokony himonomonona pasteur. Zava-doza io fimonomononana io pasteur Alvarez. Ary tapany faraparana pasteur dia zao ny 5:30 dia ozy ny tenin'Andriamanitra tian'olona izay Mosesy tamin'ny zanak'Israely rehetra zany teny zany ka dia nanjo rehetra tereny olona. Rehefa henony olona zany a le valikavatra avy any amin'Andriamanitra hoe nandratra ny fon'Andriamanitra, napalahelo an'Andriamanitra, navesatra tamin'Andriamanitra ny fihetsiky ny zanak'Israely a, izay fanaovan'Andriamanitra famantarana, fahagagana, famonjena, zavatra maro samihafa, fitahiana, fiarovana, andriafa andriaona amin'ny andro tandrosan'ny andro alina, maro be zavatra efa nataon'ny tompony nefa dia fimonomonomana, fimenomenomana no setrina valiny olona. Ary araka ny teny pasteur teo hoe ny andro ray moa zany dia soloan'ny tompo a, taona ray ho kapoka ho sazy a reto olona reto tamin'izany fotoana zany, fa tsy nijanona teo le resaka pasteur. Fa zao indray ny tenen'ny olona hoe eny ary rehefa sen'ny tompo iverina ary zay hoe niodina ny tany efitra indray ao anatin'ny 7 taona dia zao toerinay zany tenin'Andriamanitra izany, fa aleo zay araka andeha anafika fa resinay le olona reo. Zany hoe le olona zany nasian'Andriamanitra miakatra tsy niakatra, nasian'Andriamanitra miverina indray izy a lasa nandeha indray, le mifanohatra amin'le sitrapon'Andriamanitra mandrakariva, zany ny tena ataopony olona. Ary zay moa voalaza ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Romanina 9 vakikela pasteur, Romanina 9 zao voalaza ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Romanina 9. Romanina zany moa dia tamin'ny testamenta vaovao a 2 zao voalaza ny tenin'Andriamanitra 2 hoe ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho amin'izay amiko Jesosy Kristy, fa amiko Kristy Jesosy a ny lalàn'ny fananaina no nanafakay tamin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana, fa izay tsy hainy lalàna satria nofo no nalemy azy dia vitan'Andriamanitra tamin'izy naneraka ny zanany. 5 koa dia zany koa dia araka ny nofo dia mihevitra izay zavatra ny nofo, fa izay araka ny fanahy kosa dia mihevitra ny zavatra ny fanahy, fa ny fihevitry nofo dia fahafatesana, fa fihevitry ny fanahy kosa dia fiainana sy fiadanana. 7 satria fandrafinan'Andriamanitra ny fihevitry nofo fa tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy sady tsy haina akory izany. Zany hoe reto olo reto zany pasteur dia olona mandeha ara-nofo be, le fihevitry ny nofo zany hoe mbola tsy matiny amin'ny fahotana zany reto olo reto, tsy mahay manao sitrapon'Andriamanitra, tsy manaiky ny fitarihan'ny fanahy masina. Fa ozy ny tenin'Andriamanitra hoe zay rehetra nandray azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia zay mino ny anarany. Ho an'ny olona mandray nyty tenin'Andriamanitra ty pasteur
ho an'olona manaiky ny zavatra lazay nyty tenin'andriamanitra ty ho an'olona vonany akatony tenin'andriamanitra ty na de tsy mifanaraka amin'ny heritreriny azy le zavatra tenin'andriamanitra na de tsy maharesy lahatra azy ary le tenin'andriamanitra paster kanefa vonany akatoana azy izy de azo antoka paster fa zany olo zany de ozy ny tenin'andriamanitra hoe novaina ho tonga zanak'andriamanitra ary lasa mahay manao sitrapon'andriamanitra fa ny olona tsy mety makatoa ty tenin'andriamanitra ty paster de ozy ny tenin'andriamanitra ny olona mandà mandrakarivo ohatrany hoe mpivavaka amin'ny fijery azy ozy ny tenin'andriamanitra olona manana toe-pana araka an'andriamanitra nefa mandany heriny rey koa de alaviro misy karazany olona ohatrany hoe mivavaka fa tsy mety manaiky ny sitrapon'andriamanitra tsy mety manaiky ny zay lazay ny tenin'andriamanitra ohatra hoe misy karazany olona ohatra marary ohatra tozy ny tenin'andriamanitra hoe ndiakapoka tamin'izay sosy mifanasitrana ny aretina rehetra misy karazana aretina zay tsy sitrana mihitsy raha tsy vavaka no anaovana azy nefa misy karazany olona tsy mino an'izay hoe vavaka ave de mahasitrana vavaka ave de mahavaolana vavaka ave de ahafahana ho tafavoaka amin'ny fiainana misy karazany olona zany tsy manaiky ny tenin'andriamanitra tozy ny tenin'andriamanitra hoe reny olona ireny de olona mbola araky nofo noho zany araroto zao fotoana mbola afanao ny tenin'andriamanitra hoe ankatoavy zay lazay ny baiboly na de tsy maharesy lahatra anao azy na de tsy mifanaraka amin'ny eritreritra anao azy na de ohatrany hoe mavesatra aminao azy le fankataovana tenin'andriamanitra de zao ankatoavo aina aloha satria rehefa vonany akatoy ianao tozy ny tenin'andriamanitra hoe omena hery ianao de afaka ny akatony sitrapon'andriamanitra ianao fa reto olo reto paster de sasa foana tsy nentina akatoy tenin'andriamanitra ozy andriamanitra hoe dana miverina de zareo tsy nanaiky hoe azay tsy maintsy mandroso tozy andriamanitra hoe aza manafika tozy ry zareo hoe zay tsy maintsy anafika de ozy ny tenin'andriamanitra hoe sasa foana ary zareo reo sasa foana tsy ao anatin'le herin'andriamanitra tsy ao anatin'le osotr'andriamanitra nefa ianao samanao zavatra tahaka zanaky sikeve fito mirahalahy zay tsy nino filazany tsara akory tsy nandray an' jesosy tsara akory a tsy nanakatony tenin'andriamanitra akory refa de nandraoka devoly asan'ny apôstoly toko fa 7 misy an'zany zanaky sikeva fito mirahalahy de zao rehefa nahita olona nietsika demoni izy de mba nandroka devoly hoe miala amin'ny anaran' jesosy mandidy anareo zay tsy satana devoly anatin'ty olo ty miala amin'ny anaran' jesosy zay toriny paoly tozy le devoly fantatry paoly fantatry jesosy fa inareo reo kosa mba izy nareo fantatry ny devoly fantatry ny fahavalo ianao hoe tsy makatoy tenin'andriamanitra tsy misy herin'andriamanitra tsy nanaraka an'andriamanitra hatram'izay tsy nanolo tena ho an' jesosy akory de fantatry ny devoly hoe tsy ampiery ianareo de mifototra tamin'le devoly paster tozy ny tenin'andriamanitra hoe nandeha nitanjaka izy fito am'rahalahy reo ny boritana namakivaky tanàna sady nidratrainy le olona nisy devoly ka eto koa reto zanak'israely reto sasa foana hoe niakatra nefa tsy nydran'andriamanitra nisy fahafatesana nisy fahampitehana ko hoanao zay manaraka anty misy zavatra tokony ataonao nefa tsy nahazo alalana avy amin'ny tompo ianao de zao angatao foana ny fitarihan'ny tompo angatao foana ny fitarihan'ny fanahy masina fa ho an'ny olona zay manaiky ny fitarihan'ny fanahy masina ho an'ny olona ara-panahy efa nanolotra ny fiainano an' jesosy de zao azo antoka paster fa tsy ho diso lalana mihitsy ny fihevitry ny nofo a de fahafatesana fantatsika rehetra zany ny fihevitry ny fanahy kosa de fiainana sy fiadanana satria fandrafinan'andriamanitra ny fihevitry ny nofo ka ireto zanak'israely folo mirahalahy reto zay nampimonomona fiangonana tokoa dia nanana zay fihevitry ny nofo zay zao mantsy ny zavatra nitranga teto paster le folo mirahalahy eo amin'ny andalatsoratra masina ambony ao de ny vonon'andriamanitra izy ireo fa le aretina ny vokatry le fimonomonona nefa tafapita tao anatin'ny fiangonana zany hoe le vokatry le fimonomononana zany niatraika tamin'le asan'andriamanitra iray manontolo de nahatonga an'andriamanitra tena nandringana ry zareo reo de rehefa niteny mosesy de arak'le teninao teo hoe andeha indray zay ary ny zavatra tokony nataondry zareo aloha le fanapakeviny andeha koa ny tsy hoe diso ihany ko azonao fa le tena tokony ho izy aloha de hoe fibebahana aloha ny ilainy aloha za tena sura mihitsy fa rano bebaka reo namelany hely ny andriamanitra zany hoe misy karazan'olona zany a tena milaza aminao aloha tsy tokony hoe maikamaika ianao hiara-iasa amin'andriamanitra fa fibebahana no ilainao eo mantsy paster misy karazan'olona alefany any am-piangonana ny volany satria manam-bola izy fa ny kolokolo toy izany ihany ny fampirafesana ataony ihany ny inonty izy ny fanoranana repirenena tsokosoko ataony ihany de mandefa fanampiana any am-piangonana izy manao hoe anampihana ny trano vatom-piangonana ty de mena 50 millions pasteur alefany ihany le vola de nieritreretiny zany hoe atao tapomaso amin'iny andriamanitra ohatran'le rehefa manao fisehoana moa zany de misy tapomaso an'ny anada de nietreretiny azo anaovana tapomaso andriamanitra zany hoe tapenana ny vola ny mason'andriamanitra fa andriamanitra tsy manao an'zany tsy manao an'zany andriamanitra fa fibebahana aloha tokony ilaina aloha ary tsy misy mahasolo
ny fibebahana ozy izy ny tenin'ny soratra masina antaony mba avakinakely raha eo ambanymasinao ny Samoel voalohany toko fahatelo amby folo eo Samoel voalohany toko fahatelo amby folo a dia makasika indrindra lay eo amin'ny eo amin'ny andininy fa telo amby folo zao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy ary Samuel tamin'ny Saoly nanao adaly ianao tsy nitandrana ny didin'i Jehovahandriamanitra ao zay nandidiny anao ianao fa raha tsy zany ankehitriny Jehova dia ho nampitoetra ny fanjakanao amin'ny Israely ho mandrakizay koa izao dia tsy aritra ny fanjakanao Jehova efa nitady lehilahy ho azy araka ny fony arak'izay voatendrin'i Jehova ho mpanapaka ny olony satria tsy nitandrana zay nandidiny Jehova anao ianao dia nenky Samuel eo amin'ny eo amin'ny andininy fa folo pasteur diny fa folo zao vakina ary rehefa vita ny nanatena ny fanatitra dorana indro tamin'ny Samuel ary nivoky ny tsena azy Saoly mba hiaraba azy dia hoy Samuel inona no nataonao ary hoy Saoly raha hitako fa niely nandahoany olona sady tsy tonga tamin'ny fotoana ianao ary tafangona tamin'ny Mikmasy ny Filistina dia hoy zaho hidina amin'izao ny Filistina mily ahy te Gilgala nefa tsy mbola nanao fifonana tamin'i Jehova aho dia sa ihany aho ka nanatitra ny fanatitra dorana zay eo amin'ny andalany soratra masina hafa izy manao sitrako vaozy ny fanaterana fanatitra noho ny fankataovana ny tenin'Andriamanitra zany noho ny fankataovana ny didiny Jehova jereo tsara zany pasteur zany le izy na Saoly teto dia niezaka nanome ny volany nanome fanatitra ho an'Andriamanitra dia nieritreretiny izy hoe tapona an'iny mason'Andriamanitra nefa tsy nakasitrahan'Andriamanitra mihitsy ny zavatra nataony Saoly dia misy be dehibe ny mialatsiny ndraindray tsika mpanakarena mpanambola dia manao ny toetra io viditsika vola pasteur dia hoe ary dia misy koa pasteur voavidy vola hoe mena vola be pasteur dia amin'izay fotoana zay mivily le sitrapon'Andriamanitra torina satria io mpanakarena io mety mampirafy anankifito mety manitsakitsaka ny vadiny mety manana olona mpitaiza azy dia safosafona kely le tenin'Andriamanitra avy eo na le toriteny ahodina manao hoe dia ho tahin'Andriamanitra ianareo dia ho ambinin'Andriamanitra ianareo dia misy karazan'olona ohatran'izao dia tena mafy be mihitsy ho any asan'ny tompo nefa io olona io tena mamety avetany tempolon'Andriamanitra satria sady manompo sampy io no manadala zaza tsy ampitaona io no mbola azo everina ihany koa manao hoe tena efa eno endretrarehetra eny nylaza ny olona io Andriamanitra anie raha ohatra toko anatin'ny trano fivavahana ny olona anankiray mpanota ibebaka ny olainy fa tsy mpanota hanohy ny adalana ka tsy hoe manam-pola ianao dia ho ahodinao le tenin'Andriamanitra dia ahodinao le sitrapon'Andriamanitra zay ny navoan'reto olona reto pasteur zay ny navoan'reto olona reto fa be dehibe koa ny mpanakarena ny bebaka tandremo misy olona mpanakarena tena ho any an-danitra fa misy olona mpanakarena tena tanteraka mihitsy le teny soratra masina hoe ho sarotra aminy hiditra ny fanjakana lanitra satria tsy mahafoy ny fanompo-tsampony izy sy ny fikatsahana arena maloto zany zavatra zany tena zava-doza be dia hojerentsika ny ely andalany soratra masina teo hoe eo amin'ilay efa nivakinao teo hoe kanjo say fono reo dia niakatra inona ny zavatra nitranga teto pasteur raha tokony fibebahana nataondry zareo dia lasa izy nandeha Andriamanitra nefa tsy niaraka taminy ary eo no ilaina fitandremana rehefa manao zavatra dia miaraka amin'ny vision ny tompo fa tsy miaraka amin'ny fihetsepo na ny émotion tsy miaraka amina fihetsepo na karazana réaction fa miaraha miaraka amin'ny vision an'Andriamanitra miaraha miaraka amin'ny taridalany fanay masina azonao antoka ve fa miara-miaingy aminao Andriamanitra azonao antoka ve fa miara-miaingy aminao Andriamanitra misy olona matsy aty amin'ny eo miseritry ny asan'Andriamanitra ohatra dia misy mpanompon'Andriamanitra mikofokofoka be mihitsy kofokofoka be amin'ny fotoana tsy tokony kofokofoka fa tokony hijanjanona izy mihetsika Andriamanitra efa tsy otsony izy mihetsikatsika be Andriamanitra efa tsy miara-miasa amintsony dia midofotra foana le zavatra atao mandao ianao évangélisation be mahita ny afa manao dia manao nefa Andriamanitra mbola tsy niteny mandala aloha mivabaka aloha sao dia fifadikanina aloha tokony ataonao aloha sao de latabatra boribory am'ireo mpiara-miasa tsy mety mifankaty ireo ny tokony atao aloha reo olona mifamaly rehetrarehetra reo sao de ny fihavana ny vadin'ny pasteur sy reto koraliny reto tokony atao aloha fa tsy fitoriana de ianao mitory nefa aty feny fimonomononana aty feny sy fifankatiavana de inona ny zavatra mitranga tsy manatrika Andriamanitra ao anatin'ny fitoriana rehefa tsy mizaha efa tratan'izany pasteur efa nisy fotoana nanao fitoriana kalamanjana tamin'ny toerana anankiray teto andrenivohitra teto tamin'izany fotoana zany
de tsapako mihitsy io tena ao ve andriamanitra satsia fa tsy misy ny aino afa-tsy ganagana de alika mikoba tsofina ohatr' zao tamina tsena anankiray tadidika foana zay zavatra zay mampandiny tena ny ganagana no mivezivezy eo alohanao vezy ary le ganagana tena tsy malala menatra mihitsy sy eo alohanao izy no mivezivezy de misy alika anankiray ary am'le bakanao ordure ary mitazananao sady mitsangana be ny sofiny ray tapitra ny tory teny lasa koa izy mandeha ka le izy a hitanao zany hoe misy fotoana tokony hetsika anao tsy mihetsika fa am'y fotoana ndray anao tokony hivavaka lasa ndray mandeha mitory de misy zavatra ohatr' zany eny zany mahatonga ny tolo miteny manao mandana de ny malaina fa rehefa mazoto tsy afaka tsy honina moa no mahatonga anazy miteny an'izany na eo amin'io resaka ataoko hoe resaka fitadiavam-bola io tsika mpanompon'andriamanitra de men'andriamanitra fahiratatsaina sy fahalalana manokana metse arak'izay toro lalanao men'andriamanitra anao zay metse arak'izay sitrapon'andriamanitra zay fa misy vanimpotoana anao efa marary zay anao vao ndeha hiasa ozy anao ndao anao an'izao fa tsisy vola hitsabona aretana ndao anao an'izao ndao anao an'izao efa tara loatra tena tara ka inona moa ny toro lalana tiana horesana am'zany zavatra zany a lay fahatarany reto zanak'Israely reto tara tamin'ny planin'andriamanitra tara tamin'ny programan'andriamanitra ny fiaran'ny fanekena ny vavolombelona mbola nijanona tao atoby ny andro rahoana sy ny andro hafa tsy mbola nietsika ry zareo lasa nandeha tanapolo tena lafo teo anatrehan'ny fahavalony de nazo aina be ny fahavaloko ianao rehefa tsy miara mandeha amin'andriamanitra any de lavo eo alohan'ny fahavalonao zay ny fotoanandroany angambany fa toro lalana kely fotsiny de hoe na inao mivoaka ny trano na miditra ny trano mivavah foana ataovy azo antoka hoe miara mandeha aminao andriamanitra amin'ny asanao amin'ny fianaranao raka izy a ho atsika mpanompon'andriamanitra ataovy azo antoka hoe miara-miasa amintsika andriamanitra de engane ny androahona sy anty afo tahaka ny tia toty a iaraka amintsika foana pasteur Alvarez andro hivavaka atsika isodran'ny tompo any am'izay fandaran'androany zay dawary raha eo dia zava-dehibe ao anay nianatra zay ten'andriamanitra izay a izay tokoa dia mila mafantatra ny fotoananao rehetrarehetra tompo a mila miara-mihetsika aminao amin'ny fotoana mety ary mila manaiky ny fitarianao a amin'ny fotoana rehetra androany dia hifonana aminao Jesosy eo nisy fotoana zay tany aloha tany a nihetsika izay fa tsy niara-nihetsika taminao nasinao nihetsika indray zay de mbola varimbarina teo zay kamokamo teo nangatakandro mamela ianao Jesosy ny amin'ny fahotana rehetra ny amin'ny tsy famarinana ny amin'ny eloka rehetra androany ianao Jesosy dia minitsy mijerina tsy fahalalana fa mandidy ny olona rehetra hibebaka ny mpanota ny olona nanana fahazaran-dratsy de afaka amin'izany fahazaran-dratsy zany ireo manana fahalemena marobe dia ianao Andriamanitra mpamindra fo miantra amindra fo aminy ary anaisitra amin'ny fahotany a ary anafaka azy a amin'ny faharatsiana sy ny fahazaran-dratsy zay mamatotra azy ny ranao soa Jesosy no anadio a anamasina namarina akotahina zao rahalasy anabavy zao anangana azy indray ianao tompo a ampandresy azy aoka ny andry afo ny andry rahoana momba ny mpanomponao aoka ny tananao mahery iaraka amin'ny mpanomponao aoka ny fanahy masinao hitarika anay mandrakariva de ho mpandresy mandrakariva zay ny tanjonay tompo de zao ho any an-danitra ary am'izao fiaina zao dia ho mpandresy a araka ny teninao ny voninahitra de honao rery any misaotra Jesosy eo amen eny tompoko atreo ny fandarantsika aloha zany amin'ny raha-pitsindrara sitrapon'ny tompo a iresaka amin'ilay hoe didy maro samihafa ao amin'ny nomery toko fa 5 isika tsy mijanona io a raha tsy mandra-patapitra izao tontolo zao zay vao mijanona ny fampianarana satria rehefa vita ny apokalypsa toko 4 verina ary amin'ny Genesis ary indray tsika pasteur de mivadibadika foana moa zany le izy a samy mba ho elavelona ahitany fiafaran'ity fampianarana baiboly ray manontolo ty ho tahiny tompotompoko veloma tompoka